Miarabantsika manaraka izao fandarana izao. Taorian'ny fanadihadiana no entina taminao mikasika ny olana iainan'ny mponina ny amin'ny faritra atsimo izay nahitana teboka 3 teo ny tamin'ny lafin'ny fisitrahana rano fisotro madio, ny olana eo amin'ny fampianarana ary ny tsy fanjarian-tsakafo. Ny lafin'ny fiveloman'ny mponina amin'ny ankapobeny indray no entina aminao atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Mbola mijana olana lehibe mampitaraina ny mponina amin'ireo faritra ireo hatramin'izao ny tsy fampiniasa fivelomana sy ny fidiram-bola. Miteraka tsy fampiny sakafo, farifon'ny-jaza sy tsy fanjarian-tsakafo izany. Maro amin'ireo vahaolana naroso anefa no tsy mifanaraka amin'ny kolontsaina ny an-toerana. Tahaka ny ahoana ny kolontsaina ny amin'ireo faritra ireo, ny fiainana andavanandro ny mponina, inona ny asa fivelomana misy any, inona ny vahaolana, ireo rehetra ireo no hitantsika atao anatin'ity fanadihadiana ity. Manasa anao hanaraka izany hatramin'ny farany. Faritra Atsimo, Androy, Anosy, Atsimo Andrefana. Ahitana mponina meriny 5,7 sy 3 tapitrisa araka ny antotanisa teo anivon'ny Instat ny taona 2024. Faritra izay tsy mahazo afa-tsy rosakorana manodidina ny 500 mm isan-taona ary ianjadiany ahitany. Tato anatin'ny taona maro misedra olana hatrany ny mponina amin'ireo faritra ireo. Mity tonga na ny fari-piainana tsy mbola azo lazaina ho vaovan'ny sosialim-bahoaka. Raha toka miompy sy mamboly ny asa fivelomana ataon'ny ankamaroan'ny mponina amin'ireo tanàn'ireo, tsy ampy ary mekely ny vokatra noho io olan-drano io. Fivarotana sakafo toa ny vomanga, katsaka, raketa no saika feno isaky ny toerana iray, entin'ny maro atao fotom-pivelomana. Tsy mahavelona avokoa anefa ny fidiram-bola ny mponina amin'ireo faritra ireo. Tahaka izao avokoa ny ankamaroan'ny trano, mitovy paozy sy mitovitovy habe eo amin'ny 3 metatra toradroa eo avokoa. Ho an'ity fianakaviana iray mipetraka eto amin'ny komina ny Kolity ohatra distrika Tsiombe, mahery ny 10 izy ireo no mipetraka ato amin'ity trano ity. 3 ty nipetraka trano ato. Ka aiza amin'izay ny sasany matory? Ambalika toa azy bebe reo. Atoa. Dia firy ato ambany ato? Olo firy? Atoa? Valo. Valo vinareo ao? Tsy manana tsiry aby. Atoa ngeneng ambany le agnabo eto. Firy ny ambany dia firy ny anabo? Efa sy ty ambany reto. Ho azy ireo saika tsy misy ny hoan'ny isan'andro, tsy misy ny asa fivelomana maro toerana izay vokatra misy no atao sakafo sy amidy. Mihitatra amin'ny fivarotana ny ao an-trano izany rehefa lany. Sy mihinana manahaka mahatrehatrea traka, mahatrehatrea balahazo. Misy volavola tegna igny ty afaka vilia fa tsy mahataka tsy hinany zao fa lany ny tagnana. Mamarotsy finga, mamarotsy valany, fa tsy misy valany, fa tsy misy finga. I valany vilia 3 aly, atao 5,000, atao 9,000, zay vidy avao takarina fa hinana. Mampy anareo firy andro, firy vola lany? Ia tsy avy ambola. Misy 3 andro tegna le homankomankay ka, le laroan-karaka tamena a io. Misy tegna 2 andro le laroan-karaka tamena a io. Abeaka avao. Ka ino asa anareo? Zaho tsy manana asa. Ka engo aby. Ka ino raiky rio? Aoly. Aoly ino? Aoly nomegna hampidobagny lio. Patay nomegna avao ho hadagna. Manao hanitera. Ranoma fa tsy hanegny. Tsisy asako raha fa mipetraka avao iny ty asako ranora tsy avy. Misy ranoragna avy zahay raha miasa raha satria mba mamboly. Nefa tsisy ranoragna inan'izao. Petraka fotsy mandehandeha avao. Ka nafa mitady hany le fa agnombe ho navarotra eo ny pitadiavagna hany fa tsisy agnombe lany agnombe faila be ny asa agnombe ka lany. Agnombe vidigna 5 hetsy avao tsy 2 hetsy, 7 aly, 7 aly nafa hinana madiniky manahaky tiny. Ka mbo manahomby firy zao anao? Fa lany tsisy. Na eo azy izay tsy fampiny fivelomana izay, mampitombo ny fahasaranana eo amin'ny tokantrano iray amin'ireo faritra voakasika ireo, ny kolontsaina izay manome vana ny fiterahana betsaka araka ny nambaran'ny mpandinika fiarahamonina. Teboka voalohany manome vana izany fanambadiana loloatra. Betsaka amin'ny ray sy renim-pianakaviana no mitady vady ho an'ny zanany
indrindra ho an'ny tovovavy. 13 taona no miakatra amin'ny ankapobeny ny taon'ny rosoan'ny vehivavy na ankizivavy iray amin'ny fanambadiana. Da panambalia pianagineky izy magnangarany soa izy da panambalina amizay koa da magneky tiana igny za Karaha tsy manaiky atsaza igny. malaiky zaza Anarana avô. anarana avao izy mifolaky tegnany izy da valiny izy manana omby maro misy eva da vita amizao avao fagnagnomby izy avao ny soany mamogny fanakavia maro magnome vilagny magnome aponja ny ray aman-dreny ny lehilahy magnome agnomby misy manana agnomby izy da meny avao koa izy ny elahy fa fomba ny raha igny zay sy manana amizao izy zao da andesiny izy ny elahy koa izy mahita koa da mitady koa mo valy trano da magnome fa fomba ngai Ny nanampanambaly neo da izaho nangalany ray aman-dreny ko apela fa zaho sy nambaly avao. Nomena ng'ombe raiky. Zay namena inazy. Zahay zany bos nanang'ombe la nipalia ng'ombe he natahana nangomena azy agny. Pambos nana zahay. Ni vily zany. Ny olo ambany vola ty da sy presque hoe manao mariage fa mariage gasy avao da vita. Da fagnang'ombe avao ny mariage. Da olo mpiasa-panjakà izy vao zay vao manao mariage fa gn'olo mpamboly avao sy manao mariage. Araka ny antotanisana avoakany FNUAP na ny Programme des Nations Unies pour la Population farany mikasika ny fanambadiana loloatra eto Madagasikara. Araiky amby 24 isanjato ny tany vehivavy malagasy manambady eo amin'ny 15 taona ka hatramin'ny 20 taona. Ahitana tranga maro amin'izay fanambadiana loloatra izay ny any amin'ny faritra atsimo. Raha ny antotanisa avy amin'ny stat ny taona 2024 ohatra. 7 ny isanjato n'ireo vehivavy 20 taona ka hatramin'ny 420 taona no nilaza fa nanambady melohan'ny 20 taona avokoa. Ny fahasahiranany ny ray aman-dreny amin'ny fahamelomana ny zanany sy ny kolontsain'ny faritra no isan'ny mahatonga izany. Maro amin'ireo ray aman-dreny no mitady vady ho an'ny zanany. Miankina amin'ny omby ananan'ny lehilahy no isafidianana ny vady tsara. Teboka faharoa mahatonga fiterahana betsaka io ihany koa ny fomba izay manomevahana ny lehilahy manambady vehivavy maro. Izany hoe afaka manambady mihoatra ny ray ny lehilahy ary izy amin'izay fotoana izay no miantoka ireo vady aman-janany amin'ny lafiny ara-bola sakafo. nambaly velomany tegna da tamana amin'igny eo tegna da eo avao sy fisamfija tegna napela fa ny lehilahy igny tegna angalaky izy tegna nôrô da miay rô ahiny rô tegna samby mitratrany eo samy manany tragnony samy mamelo tegna misy te ay telo da ay telo fa tegna napela sy misy manao zay fa da fangraiky igny avao ho fa sy mifakahay amin'raiky igny tegna zao fa miala mariany tegna da fambanambaly hafany koa izy ny mbo te fakatay eo tegna da samby saveriny eo sy fagnary samby atise eo zany ny zaza. Amin'ny ankapobeny mandidina ny 4 ka hatramin'ny 12 ny isan'ny zanaka ho an'ireny mpianakaviana iray aty amin'ny faritra araka ny fanadihadiana. Zaho 13 ty anako fa ty fivelomay avao ry raketa ry na manahaky masaka reo io ty fivelomay. Nanomboky firy tao? Fa 7 tao mizao zahay. Niany ao Atamora du Sud ao misy trano ankiray nataondry masera fandraisana an'le zazavavy avany ambanivohitra rehetra re ao Atamora du Sud zany. De inona ny antony andraisana reo zazavavy reo? Ny antony de zao any ny zaza kely ary vo any amboaky ny reniny de efa misy olona sady hoe raha ohatra io vavy de ana. Efa misy olona le manana omby de raha vavy tokoa izy de efa manatotra omby le ray aman-dreny le lahilahy zay tamin'izany hoe ambalamary teneko anao zavatra maro natao zany tena ambalamary zany mahita iha tamin'izany fotoana zany ankizy kely 12 taona 13 taona vadina olona 10 taona 7 taona zany ankizy kely mbola milalao kely etsy atokotany izy vadin'le olona to misy manana vady firy zany ny olona any fa zany tiako tena aminao hoe de io le trano zany mba hoe anampiana an'le tovavy ohatrany hoe klasy mandro mba hianatra azonao zany de mba mianatra izy de ao Andromasera izy fa ndraindray tonga avy any le ray aman-dreniny hoe aiza le zanaka ro vavy de lasa Andromasera omenay omby nareo 20 fa alaivo le zaza fa rehefa alain'le ray aman-dreniny ao Andromasera ao le vehivavy le tovavy kely hoe ndao mody de efa raha maso zany an'le kizy hoe atakalombo ndray aty de hitanao zany fametrahana ny asiny olombelona mihitsy zany eo ny fampianarana fa eo miantsitro le filozofia hoentina miaina manana andraikitra amin'izany dolo rehetrarehetra na ny fanjakana na ny zay sehatra rehetra ny fiangonana mamean'olona hoe ny hasiny olombelona ny hasiny aina
fa za tena miteno mihitsy fa tena mafy be zany de mody le ankizy de fa atakalomby andray andry fa misy maty de tsy maintsy mandany vola 3 volana 2 volana ny fahatrasana zany mandany io de verina zéro miditra trosandray le olona satria lany tamin'iny fandevena fikarakarana iny faraty amin'ny hevatra ny fotoana manomboka amin'ny teraka ianao betabe zaza mety voateraka ary betabe ny olona mananjanaka betabe any misy hoe 4 satria efany de manompo de efa tsy zaka de efa tsy zaka iny de sady tsy mianatra ny zara fa mihinan-kanina anao lasa olana any amin'ny fiarahamonina ny fandriam-pahalemana ny vesatry ny fiainana ray manontolo sosialy lasa olana foana zany. Vokany tsy fampiny fidiram-bola nefa tsy maharaka ny fenitra tokony ho izy ny sakafo hoan'ny zaza sy ny ankizy. Katsaka, vomanga, raketa, ireo no lasa foto-tsakafo ary mbola tsy ampy hoanina maraina atoandro hariva hoy ny nanontaniana. Mirongatra manoloan'izany ny tsy fanjarian-tsakafo ary mihamarefo ny zaza sy ny efa nahazo taona. Laiko vary efa tsako avy ato isanako isan'andro. Andra tereraka tegna halagna handisagna azy ianaka itseo. Raikina handroagna azy hivy ao. Firy. Tsy mifanaraka amin'ireo fombafomba tany ireo hatreto ny sasany amin'ny vahaolana naroso ny fikambanana tsy miankina sy ny fitondram-panjakana. Isan'izany ny famporisihana ny vahoaka anao fanabeazanaizana isorohan'io fiterahana betsaka io. Vitsy ny voarisika amin'izany indrindra ao amin'ny faritra Androy. Raha ny Amtotanisa teo anivon'ny komina Nikolo distrika Tsiombe ohatra, nanisy aza ny fanentanana isan-karazany, vehivavy 7 amin'ny vehivavy ampy taona, 7,730 ihany no manao PF, izany hoe iray faingo 2,700 izany. Ny kolotsaina no sakana tsy marisika ny vehivavy anao fanabeazanaizana, hoy izay na Bosoavelo Ambodinina izay mpampivelona. Leo aloha tsy marisika amin'le PF voalohany mahatahotry sarotsy resy lahatsy zany amin'le resaka tsaho hoe mamparary izao hoe de mezaka zany zahay mandry lahatra ndromio. De faharoa harena sarabidy aty aminay le zaza le zanaka de sarotry mihitsy landrisindrahatsy azy hoe hagnelagnelana fa hevery izany fa hitondra tsy fiterahana ho azy reky no magnelangelana amin'le PF zay zany tena hitako antony voalohany. Le ray aman-dreny mihitsy ny tena tsy mety hoe harena anio no harena voalohany indrindra de fady atsika zay. Zany hoe ny vao hiditra aloha zany zara raha misy 3 isam-bolana ny vaovao ny tena marina. Hoe voasamo le nouvelle utilisatrice amin'le PF zara raha mahita 3 na 4 ao anatin'ny ray volana misy izy de tsy misy. Tambo be utilisateur régulier na amizao tokotokony eo amin'ny 700 io le table bac manondro an'izany mandididina ny 700. Ankoatr'izay fatahorana teraka ny tsy fahampiany sakafo hoanina no antony mahavitsy io io ihany koa hoy ny mponina nanontaniana. Manoloan'izany tsy karitra ny fahabetsahany vehivavy miteraka any amin'ny faritriny. Mahatratra 30 hatramin'ny 700 isam-bolana izany. Eny anivon'ny tobim-pahasalamana iray hoy ny mpitsabo amin'ny CSB2 Nikoly. Ankoatr'ireo ny tany vehivavy miteraka ivelan'ny toeram-pitsaboana. Ho an'ireo faritra ahitana fa maro kokoa no liana amin'ny fanaovana fanabeazanaizana toa ny ao amin'ny faritra Nosy. Olana ho azy ireo ny tsy fahampiany fanafody sy ny tsindrona anatanterahany izany. Mandeha eo amin'ny 30 kilometatra eo izany hoe mamonjy any Tolanaro ireo izay hanao fanabeazanaizana rehefa lany ny fanafody sy tsindrona eny anivon'ny CSB2. Tsy mbola mahafapo ny vokatry ny fepetrahany raisina hatramin'izay hoy ny mpitsabo. Satria eto aminay manao fanentanana zahay 5/7 zany hoe zany du lundi au vendredi manentana mandresy lahatra hoe tongava anao an'io fa taloha ny misy ny hoe miteraha fito lahy miteraha fito vavy fa ankehitriny indrindra fa tsika ty atsimo amin'ny ty problème matetika haintany sy ny karazany ty de ialana zay zavatra zay ka efa misy ihany ny manao hoe fa saingy arak'ilay teneniko teo hoe miomby ray matory tsy indray ny fo fa
hisy fivana tsikely eo zany fa le izy aloha mbola kely fotoana hafana mandresy lahatra ny vehivavy roso amin'ny fanaovana PF na ny fanabeazanaizana ny fanantonan'izy ireo toeram-pitsaboana indrindra ho an'ny vehivavy mitondra voka tsy mbola anatin'ny fahazarana nefa izany raha nambaran'ireo mpitsabo hatrany maro ny vehivavy mitondra voka no misafidy manaraka amin'ny fiterahana nentim-paharazana eo ny fahalaviran'ny toeram-pitsaboana fa eo ihany koa ny fanarahana ny fomban-drazana nisy araka izany ny dina napetraka entina hisintomana ny vehivavy bevoka anantona tobim-pahasalamana saingy mbola tsy miatra araka ny tokony ho izy zany raha ny fanazavana ny tsy miteraka hatraeto misy dina natao ho an'ny tsy miteraka fa tsy le mampiteraka ho an'le tsy miteraka eto amin'ny CSB zany 10,000 ariary zay ny fanarahan'ny commune io fa tsy CSB no ny fanaraka io tamin'ny raha fay commune niaraka amin'ny sefokotany dia ny sefokotany iray koa nakany amin'le vahoaka fa ny CSB zany tsy tao anatin'io zavatra io fay commune nanao ary tsy eto Ranopiso ihany io fa ny rehetra raha efa ato amin'ny distriktan'ny Tolanaro dia samy manana zay fomba nataony mba hahafahan'le vahoaka zany ny vehivavy bevoka reny mitondra vovoka miteraka aty amin'ny CSB hatra eto mbola tsy nisy olo nosazinay fa ny zava-misy dia zao rehefa teraka andalana moa izy efa handeha aty ihany izy zay fa hoe teraka andalana tsy fahalalana ny fotoana hiterahana Ratsorina tsy mifandray amin'ny zava-misy ainan'ny mponina amin'ny faritra lavitra ny renivohitra toa ireo faritra voalaza ireo ny ampahany betsaka amin'ny vahaolana napetraka mba hanampiana ny vahoaka na izany no ny sakana eo amin'ny lafiny kolontsaina eo ihany koa ny sakana teraka ny tsy fahampiana amin'ny akabeny tsy afaka mitsinjolavitra no ireo olana ireo ny mponina ary lasa mionona amin'ny fitediavana isan'andro tato anatin'ny taona maro miainga amin'ny fampianarana no ahafahana mampivelatra na mampifandray ny fampandrosoana sy ny kolontsaina hoy nefa ny kevitry ny mpandinika fiarahamonina voalohany indrindra aloha raha voantsika miteny hoe fahantranana hoe fandrosoana dia ny zavatra tokony ho fantatra zany apetraka foana amin'izay ohatra hoe amin'ny atao hoe mpikarakara'ny olona sahirana anay ary miasa amin'ny faritra atsimo iny dia tsara apetraka foana fa ny tena atao hoe fandrosoana dia miankina amin'ny olombelona zay zany voalohany indrindra ny hoe ny olona ny loharano fandrosoana ny olona mpanantanteraka ny zavatra atao amin'ny fandrosoana ary ny olona no iantifany fandrosoana zay zany tokony apetraka mazava zany toe-tsaina zany fa matetisika ny atao hoe fandrosoana ho atsika dia le hoe le fananana zavatra be da be ndray ohatra manan-javatra ny olona fa izy nefa mirava ohatra hoe menao tôbila tsara be aveo potehany menao trano izy aveo ravany dia aminazy zany ny fandrosoana voalohany indrindra dia mifantoka amin'ny olona hoe le olona any ve efa vonina ary manana zany eritreritra ny hoe vinana eritreritra ho amin'ny fandrosoana zany voalohany amin'izany zany dia ny fampianarana zany nisan'ny zava-dehibe ho amin'ny fampandrosoana satria betsaka amin'ny faritra atsimo iny na lana vavy kely dia kely ny salan'ny olona miditra ampianarana ary indrindra moa fa ny vehivavy any tsy dia tena ampianarana loatra any ambanimbanivohitra be any fa hoe io rehefa vao lasa vadin'olona eo dia very fotsiny voalozy le olona tany taminay tamin'izay rehetraka zany noho izany ny tena fiantomboan'ny fandrosoana dia ny fivelaran'ny sain'ny olona zany ny hoe ahafahany hoe mahatakatra hoe tsy voatery ohatr' zao foana nge zany ny fiainany fa misy fiainana tsaratsara koa ka ny fampisehoana azy zay fiainana tsaratsara koa zay no anisan'ny zava-dehibe anisan'ny vahaolana maika any zany ny fanabeazana ny olona amin'ny sehatra rehetra amin'ny sehatra famokarana sy ny rehetrarehetra ny fahaizany hoe hitantana amin'ny fiainany ihany koa fa rehefa misy zavatra kely izy tonga dia mirobaroba be koa rehefa aveo ny olona any rehefa moazy zavatra kely resaka fitantanana ho an'ny mponina anantaniana ohatra ny fanomezana fanampiana ny vahaolana nahazatra azy ireo hatramin'izay vazaha amerikany vazaha amerikany nagnampy anazy fitediavana vahaolana maharitra eo amin'ny sehatra ny fahafahana misitraka rano fisotro madio kosa no vahaolana ny lavitra ezaka ahafahana mampandroso ireo faritra ireo hohatra ny mpandinika fiarahamonina ity farany izay lalana iray ahafahana mampivelatra ny sehatra ny fambolena sy ompiana hatreto ireo fikambanana iray sampirenena sy ny mpamajyvolo no mamatsy ampahany betsaka ary manamora ny fisitrahan'ny mponina rano fisotro madio amin'ny tanàna samihafa fa ny tarana pipeline ohatra sy ny fametrahana citerne maro no nentina namorana ny fisitrahana rano fisotro madio io izay tetika sanataon'izy ireo
ampidinana ny vidin'ny rano manerana ny faritra voakasika indrindra ny tanjona rano fanazavana. Izany hoe raha toka manodidina ny ariary ny vidin'ny iray bidon amin'ny rano, lasa R200 izany amin'ny alalan'ireo tetikasa ireo. Commune teo amin'ny efatra teo eo no bénéficier an'ilay izy. Amin'izao fotoana izany efa tonga hatramin'ny commune anankisivy. Commune sivy ny bénéficier an'ilay fototra anatin'ny izay rehetrarehetra zay amin'ilay extension ilay izy mahatratrany 50 mahery any hoany ny borne fontaine vaovao vao ataontsika. Fa amin'izao fotoana anatin'ilay extension tonga dia tena makany amina localité mihitsy isika. Dia izay teneniko izay teo hoe tena 50 mahery any hoany. Fa raha io zany vita angamba ny mananika io zany tsy mbola desservi daholo ny commune rehetrarehetra fa angamba nataoko hoe manananika any amin'ny 70% zany voavatsy rano ny faritra surtout moa zany le commune district ny Belo sy Tsiombe. Le hoe mandavataona tokony mandavataona satria izy io zany mandeha amin'le reny atao hoe panneau solaire reny satria navozana zay taloha mantsy izy io mandeha resaka groupe thermique reny zany fa amin'izao zany zay le fanavozana atao amin'izao zany dia efa mivadika panneau solaire daholo zany le reny le station reny le station de pompage reny. Njanona ovaolana foezaka sy atonezaka nefa izany tsy ny rehetra ankilany no manana fahafahana manjifa ny rano. Rano izany tato tena mijaly izahay ato amin'ny fotoanana izao androany izao arivo tsy ho araiky mety faheregnandro zao fandrahoana sakafo amin'izay zany tena tsy tomomba satria le rano tsy foe hisasana fa lefa fisotroagna avao zany sakafo aza tsy ampy lefa ohatsy zao mahita arivo rao tandroany le vianako rano tsy ho araiky le tsy foe hisasana izay tsy foe hanasa tagnany tsy foe rano fa fatao fisotroa ajaja avao andrahandro tsy masaka lefa lefa ampisasana isaky maraindray vao ajaja lefa misy isa avao le isaky hariva koa misasa rano kidikidy zay rano avy nanasagna finga ao re avory le igny tena nasagna tagna ajaja ao ary lehibe manazy avao koa lehibe tena misy fotoagna tsy misasa tsely le rano tsy ampy lefa manao sacrifice avao zany lefa rano fanasampinga re zany le igny atoto le igny tena nasagna tagna tsy lafo no R200 fa manahaky rano UNICEF re le mba latsaka fa manahaky rano nafa tsisy zany rano UNICEF re le lafo re. Mbola betsaka ny fampivoarana tokony atao ary teboka maro no ilana fandraisana andraikitra avy amin'ny fitiantsehatra rehetra izan'izany ao anivon'ny fitondram-panjakana. Olana amin'ny resaka ara-drano noho izany misahana zavatra maro misandrahaka amin'ny zavatra maro ny asa tsy maintsy ataony amin'ny fahatriny raha tena ho amin'ny fampandrosoana eo ny maha-olona ara-teknika dia ny ara-bola ny ara-pitaovana indrindra dia tsy manana fa mijanona amin'ny vahaolana vonjimaika avokoa hatreto ireo fepetra noraisina ahafahana mampandroso ny any amin'ny faritra atsimo sy ny manodidina iny. Azo lazaina fa mbola lavitrezaka ny firosoana amin'ny fampandrosoana maharitra hoy hatrany ny mpandalina ny fiarahamonina ary mila ny fandraisana andraikitry ny mpitondra. Hatrany koa ny fandarana amin'ity androany ity ankatrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Azonao atao ny mijery ity fandarana ity ao amin'ny tranokala tv.cool.mg. Azonao atao ihany koa ny maneho ny hevitra ao amin'ny pejy Facebook ny Cool TV FM. Mametraka ny veloma finaritra ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.